Takaitra. Nosoratan'i. Kavo. Holalaovin'i. Lalaina Maherivola. Ny Antsa Randrianarisoa. Miaraka amin'i. Fany. Rafens. Nandray feo. Roberto. Nandrindra ara-teknika. Sarobidy Stella. Nanatontosa. Axiel. Ao, aoriana amin'izay akia fenitra ireo lamba ireo dia andeha hody ah. Za hakanana vetivety etsy mandra-pahavita ndry an'izay. Hanana foana kosa ve ry neny ny ataonareo laoka? 3 andro sisa anie izay tsika nihinana an'izay foana ry neny e! Fa maninona raha mba atao voamaina indray aloha? Dia ireny kely efa natokana tao masomboly ireny ve akia no mbola andrombinana indray a? Neny a! Mba ataovy an'izay moa fa leo anana aho ka! Neny sy Fenitra a! Andao hody amin'izay fa dia ela ery nareo mianaka taty. Dada aho sasatry ny mitazona anareo eo am-baravarankely. Izay anie anaka mbola nanasa lamba e! Alaivo malaky ilay lamba ry Fenitra a! Eny tompoko. Ary ny sasan'i Neny angaha le patalohako lava mangamanga sy le lobaka volontany iny? Hum, ny sasan'i Fenitra ao izay. Fa atao inona? Akanjo mba entina mianjaika anie ireny ry ondry e! Entiko manao faninanana ara-panatanjahantena any Ambatomanga rahampitso re ry Neny a! Angaha ialahy rahampitso no manao ny adina ara-panatanjahantena moa? Ohatra e! Faha 28 ny volana anie rahampitso e! Efa nampahafantatra anareo mialoha ny amin'izany ary ako. Nga adinonareo nga? Andao rankizy andeha hody fa hariva ihany ny andro a! Aleo mividy trondro maina eny amin'ny mpivarotra avy eo hilofana hariva. Izay ahay! Mankasitraka Neny a! Ndry ity a! Tsara izany dia mba atao rondrony dia asiana sakamalao kely. Hum. Eto aty entiko iny lamba iny Fenitra dia andao malaky a! Ity ary e! Nidonaka be izany afon'i Dada ato izany. Dry, angaha efa namasa-bary sady ianao tato? Miandry mpihinana ange sisa ny sakafo e! Efa vita avokoa. Raha ny vola io toa fako afo io. Dia inona izany no laoka nataon'i Dada? Henakisoa sy ravitoto retsy a! Oee! Mahafinaritra ahy anie ity dadako ity e! Ao roaky kely mihitsy. Mouah! Ary fa taiza ianao no nahita an'izany vetivety teo ry Zaka? Hum! Narary ny kisoa an'i Georges tetsy atsimo dia nivonona avy hatrany sao tsy ho tra-drasa hono. Dia naka antsasany aho fa amin'ny herinandro omeko ny volany e. Fa naninona koa izao dada no naka an'izany? Hanao fanadinana kosa ve ny zanako rahampitso dia tediavinareo ho anana indray ny atao laoka e? Hita ho ary dada. Trondro maina ary izao no saika hoe ho atao? Hum, tsy maninona re izany fa rahampitso hariva indray izany atao a. Ao ary mivadia etsy amin'ny akalana etsy ary andoharako vary e! Aleo misakafo aloha mihitsy tsika dia matory avy hatrany fa mbola mafy ny adiko rahampitso a! Fa maika ho aiza aty ianao ramatoa no mifoha sahady a! Andro vao amin'ny 3 ora maraina anie izao e! Eh eh! Tsy mahita tory intsony aho fa aleo handrehitra afo hanao sosoa maraina ho an'ilay zanako kely hanao fanadinana anio e! Hum, mandehana ary e! Dia mba nendaso atody iray ao izy ta ataony laoka maraina ramatoa a! Atody akoho akotrika amin'ny alatsinainy anie ireo ry Zaka e! Ataovy re fa andro iray ho an'iny zaza iny anie anio e! Eny indray ary ko! Aleo aho hifoha amin'izay sao tara eto. Nankaiza moa iny pataloha sy lobaka volontany saika anaovako iny e? Tena tsy ato anaty lambako ato mihitsy a. Aleo aloha anontaniako an'i Fenitra sao mifangaro amin'ny lambany ihany. Fenitra! Efa taitra nga ndry? Fenitra ô! Tonga dia midira f'efa taitra aho e! Mipasoka angaha ndry? Fa ndeha ho aiza? Akanjon'i lahy zipoko ireto pasohako ireto ko! Za sy Neny anaty trano lahy avy eo. Fa za anie na kely aza efa mahay mipasoka e! Jereo fa mitsotra ery ilay lobaka nanaovako azy! Aleo ary entiko dia hiomana aho e! Dia mba hividianan'lah pataloha manga toa an'ity koa aho rehefa miasa ialahy ka mahazo vola an! Dia omen'lah vola koa dada sy neny hampianarana ahy. Za anie ry zoky te hianatra toa an'lah koa e! Namako tao amin'ny kilasy faheno ireny izao efa may be daholo. Hividianako akia ny zandriko fa aza manahy. Dia hividianako mofomamy sy kiraro tsara be ihany koa. Mianatra amin'izay koa ndry raha vao manam-bola an! Masaka angamba varintsika ry Neny? Ie, handoatra azy mihitsy aho io anaka fa mipetraha. Efa voaomana avokoa ny zavatra ilaina. Aa, tsy misy omanina be ka. Efa reto ny taratasim-piantsoana sy ny karapanondro. Tsara izany ka. Neny ô! Mety ve izao akanjoko izao? Fa andeha ho aiza ity ianao anaka? Hanatitra an'i Onja re izahay dia sady hanararaotra hividy voananana eny an-tsena. Raha izany no izy dia aleo koa aho hiomana hanatitra ny zanako fa iza no tara eo? Haingana ry dada fa sao diso fidirana eo aho e! Ny lalana koa mbola lavitra rahateo. Mangatsiaka anie ny varinao Razaka e! Nahoana raha hohanina aloha? Saroniny ao fotsiny fa avy any aho mihinana e! Ary angaha ny varinareo sy dada tsy asiana laoka ry neny? Aleo zaraina na dia kely aza mba samy mihinana. Any ry anaka fa ny anay sy dada anie izao vary sosoa tsy misy laoka izao mihitsy no tena alanianay be e! Eo, ataovy ny vavaka ry Fenitra a! Hiaraka hivavaka ary tsika. Andriamanitra ô, misaotra tamin'ny zavatra nomenao anay, dia misaotra noho ny amin'izao sakafo izao, dia tsofy rano izao Jesosy mba hanome hery sy tanjaka ho anay. Amen. Amen. Mazotoa daholo rankizy a. Aza dia mandeha mafy loatra lesy fa tsy afaka anie ny renin'i Lasy Fenitra e! Tsika roalahy na dia mbola hifaninana hihazakazaka hanao tour dimy amin'io kianjan'Alarobia io iza tsy haharesy ahy mihitsy ialahy. Ee, mandehana mandeha aloha nareo mianaka dia manaraka moramora avy ato aoriana izahay e! Humm! Misy fiara tamy izany. Sakandro dada sao mba afaka mitondra antsika? Eny tokoa. Humm! Salama ramose a! Mba ho ety kely any Ambatomanga ry se ito zanako ito fa mba hanao fanadinana zao maraina izao a! Hay! Bonjour nareo efa menaka! Miakara ato aoriana radada dia ao ry zandry kely a! Nareo mianaka miakara ato aloha! Any Ambatomanga mihitsy ny diako io a! Mankasitraka ramose fa ho tonga ara-potoana ihany lah ny zanako. Ho tahin'Andriamanitra ianao sy ny vady aman-janakao e! Dia ho niravo 100 heny koa ny solika laninao. Ary eo amin java-manasina re tompoko ô? Ie, tsy misy isaorana re ry Neny a! Fa fanadinana inona moa izany ataon-dry izany? Tsy izy fa ilay zanako lahy ao aoriana ao ka! Hay! Fa ndry aza mianatra. Miala tsiny fa be fanontaniana be aho. Monsieur Franck aloha ny anarako e! Dia faly mahafantatra anao tompoko. Izaho no Rahanta. Izy kosa no Fenitra zanako. Dia Razaka no anaran'ny vadiko io, ary i Onja kosa moa io no zanako lahy. Ahay, za koa faly mahafantatra anareo ka. Fa averiko aloha ny fanontaniako teo e, mba mba aiza hoa i Fenitra moa? Ieny tompoko, Fenitra Rakotoarivony no anarako. Aiza Fenitra mianatra? Tsy. Tsy mianatra intsony re izy tompoko ô. Fa nahoana no tsy mianatra intsony? Fa firy taona ndry izao? 13 taona tompoko. Dia maninona no tsy mianatra intsony? Mbola manana zo hianatra anie izy ry Neny e! Tsy hainareo angaha izany? Eny e! Fantatray tokoa izany tompoko ary satrinay dia satrinay izy hianatra fa sahirana izahay mivady dia tsy maharaka ny volam-pianarana azy dahy re e! Io zanako lahy io izao kilasy famaranana dia atao aloha izay hahatafita azy mba hahafahany mampianatra io zandriny io ao aoriana. Ndry mampalahelo ahy nareo. Afaka manampy anareo aho raha mety aminareo. Izany ve? Ee, tonga sahady isika. Amin'ny firy moa no vita ny fanadinan-janakareo ramatoa? Aa, mety tsy ho ela tompoko fa toa vitsy ihany ry zareo no ao. Ay, bon. Aleo ary fa andrasako dia miresaka tsara isika avy eo e. Zay! Hividy fromage mantsy no atondiako aty ko. Neny ô! Ahoana anaka? Mafana be aho izany. Nahoana raha mba omen'i Neny 500 ariary aho mba hividianako gilasy? Io indray ndry a! Indro misy 200 ariary ity dia mandehana ary mividy e! 200 ve dia hahazo inona e? Eh eh! Inona misy fa vola amidy voananana sisa na ty retsy a! Dia aza ela fa efa ho anjaran'ny onjy izao raha vao vita ireo ankizy anankitelo ireo e! Eny tompoko, misaotra ry dada sy neny a! Vetivety fotsiny aho a! Fenitra! Vita angaha izy tao? An! Ramose Franck marina? Ie. Aa, mbola tsy vita ka. Dia ho aiza izany ry? Andeha hividy glace etsy aho fa mafana be loatra ny androko. Glace! Ohatrinona no mahazo an'izany? 200 dia 500 ariary, fa 200 no nomen'i Nenay anah dia izay no hividianako. Aza mividy an'izany akia. Tsy aleon-dry jus e! Tsy mahazo anie tompoko ity volako ity e! 300 aty vao mahazo tapaky ny vera. Non, tsy mila mividy an'izany tapaky ny vera izany isika fa tonga dia amin'ny tavoahangy litatra mihitsy e! Sao dia hanahirana anao izany tompoko? Inona moa akia ny hanahirana ahy amin'izany e? Mankasitraka tompoko fa sady voky no afa-ketaheta mbola nitondra reto sakafo jus reto hody ihany ako. Faly ery izao i Onja zokiko mahita an'ireto. Andeha ho any amin'i dada sy nenay amin'izay aho aloha fa sosa samy andro eo zareo e! Mandehana ary e! Dia ety ihany aho miandry anareo dia ateriko mody indray an! Toa ohatran'ny babon'ny hatsoran'ity zaza ity sahady ny foko a! Toa lasa tiako sahady izy. Aleo fa hitady hevitra aho fa tsy maintsy lasako iny na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana e! Fa aty izy vao hoe 13 taona ny olana keliko. Sh! Ampafiry ny omby efa nendrasan'lah zany e! Fa mbola taiza ndry ny ela be tany e? Efa saika nilozanay a! Za niala teto iny nifanena tamin'ilay ramose iny dia nividianana an'ireto aho, tsy mila mividy an'izany glace-na 200 izany honko. Hum! Ary tena tsara fanahy iny ramose iny a! Tena olon'Andriamanitra mihitsy moa izany. Ie. Mankasitraka Ramose Franck a! Eh! Tsy misy isaoranareo ahy izany fa izany anie no tazan'ny papa sy maman ahy e! Manampy sy mitsinjo ny tsy manana. Manao soa e! Fa aiza no misy ny ray aman-dreninao izany? Eny tokoa. Efa tsy eto intsony izy ka. Efa samy maty avokoa. Miala tsiny re namofota mandry e. Humm. Tsy misy tsiny akory fa. Za tia anao re dia vokisana resaka fotsiny eto an-tokotany ka. Ndao mandroso ato an-trano aloha fa dia handalo fotsiny ve e? Eny ary e. Tena marina mihitsy izany. Mandroso re Ramose Franck a! Ie. Inona anefa no masaka ao ry Neny e? Tsy mampaninona anareo ve aloha raha antsoiko hoe Dada sy Neny nareo e? Isika mantsy efa mifankazatra sahady ko. Tsy maninona izany ry tonton a! Aza antsoina amin'izany kosa fa ataovy hoe ramose fotsiny ka. Sa ve izay no tian'i se ry Onja? Olo-manan-kaja sy tsara fanahy toa anao ve tompoko tsy mendrika omena anaram-boninahitra mihitsy? Ie, mandrosoa ramose Franck fa izao no ato anatin'ity trano bonkelinay ity a! Ie. Mandehana ramatoa andohary mangahazo ny vahiny a! Zay zao masaka ao. Mandrosoa ato an'efitrano ato ramose Franck a! Hay, misaotra fa ny vavoniko tsy dia mahazaka hanin-kotrana ko. Mandehana lesy ry Onja sambory kalamara atao loaka ny vahiny a! Dada ô! Ahoana? Aleo aloha hisolo akanjo vetivety fa mafana be. Aleo ry dada samboriko a! Yata! Rano mangotraka milosana akoho atao ao e! Manahirana koa ny misambotra an'i Kalamara ka. Neny ô! Mba anipazo vary kely ireto akoho ireto fa tsy azoko mihitsy ry Kalamara ka. Izay indray fa lasa ilay izy. Aiza ho aiza angaha ny WC anareo fa mba ho any vetivety a! Hum, hitan'i ramose io akaikin'ny fahatra io. Hay. Io no izy. Dia miala tsiny fa somary ratsiratsy izy ao fa miandry vola kely dia amboarina e. Aza manahy amin'izany ianao ry dada fa. Izay indray efa zatra miaina amin'ny zava-misy ka. Indrindra indrindra moa mila mi-s'adapte amin'ny tontolo ambanivohitra toy izao ko. Tonga dia manaova afro raha anta fa noana ny vahiny a. Eny Razaka a! Sarotra samborina angaha? Efa azoko ihany teo fa votsotra tety am-pelatanako dia lasa nisitrika anaty radriaka indray. Eo ary fa ampiako ndry e! Fa ny ahy raha azoko indray mandeha dia tsy avototra intsony a! Sao dia voantsilo eo ianao tompoko fa aleo ataoko irery izay ahazoana azy a! Tsy tian-dry angaha ny ampiako e? Tiako tokoa tompoko saingy. Hitan-dry, tsy asiana saingy izany amin'ny fiainana. Ny antom-pisiako anie ka hanampy anareo e! Hanampy an-dry mihitsy aho raha sitraky ndriko. Iny fa nihodina ao akaikinao ao ilay izy! Sambory! Hay! Tratraky ndry anio! Fa maninona ndry no tsy mivoaka tao e? Efa azoko anie ilay akoho e! Voasarangotry ny tsilo ny akanjoko kay! Aza miala eo fa ho avy aho. Eo hoe jereko. Tena tsy afako ity raha tsy miala mihitsy ny akanjon-dry ambony iny a. Izany ve tompoko? Eo ary fa esoriko e. Ee. Izay. Tsy niambatra akory izy nanala ny akanjony. Izany vatany toy ny nitefena ho ahy e. Avia ndry bataiko aloha hiala ato. Zay, atsy fo malaky ny akanjon-dry e! Vao maika miredareda ny fitiavako anao ry zazakely maroroka. Mankasitraka anareo efa menaka tamin'ny fandraisana fa tena afa-po aho e! Tena nahatsiaro ny sakafo nandrahoina tamin'ny afo kitay mihitsy ka. Ee, ianao aza re tompoko no tena isaorana fa zava-dehibe ny finiavanao hanampy anay a! Za anie sady voky no nahazo rivotra madio e! Sady nahazo fianakaviana kely koa ihany koa e! Fianakaviana sahirana amin'ny fivelomana re ramose a! Tsy mendrika ny ho havanao akory. Fa nahoana osa e? Fa avadiko aloha ny tafo e! Rahoviana ihany no mivaly ny fanadinan'i se ry Onja? Afaka herinandro eo tompoko. Bon, amin'ny herinandro aho midina aty dia hitako eo izay tokony hatao hanampiana an'i se. Mankasitraka indrindra tompoko. Dia mba hitondran-dRamose mofomamy aho rehefa mankaty Ramose a! Eh! Aza miteny an'izany fa tsy fomba izany. Miala tsiny indrindra ry Ramose fa sendra an'izay zaza be dongy ianao ah. Tsy mahazo manao an'izany fa mahamenatr'olona. Fomban'ankizy re izany fa tsy maninona. Ao fa hitondran-dRamose gateau au chocolat ndry rehefa miverina aty Ramose e! Fa endre tsara a! Ie. Raha vao maditra dia tsy hitondrako a! Aza manahy ianao tompoko fa hanao hendry be aho dia hanao raharaha foana foana koa dia tsy mitomany intsony rehefa irahana. Humm. Eh! Avelako kely aloha nareo fa andeha hanatitra an'ireto ambin-tsakafo ireto hohaniny akoho aho e! Aiza ny hatorian'ny vahinintsika ramatoa a? Aleo re izy hatory ao amin'ny efitranon'i Fenitra ao dia Fenitra ao amintsika androany a! Ao mantsy no milamina. Sao dia hanahirana anareo izany tompoko? Za anie tsy maninona raha ao anaty fiara ihany no matory e! Za rahateo hanainga amin'ny efatra maraina fa mbola hamonjy fotoana amin'ny valo ora any Antananarivo ko. Ndana ry Fenitra amboary ny fandriana ndry atorian-dRamose a! Eny tompoko. Soava mandry ary nareo fa andeha hatory aho e! Torak'izany koa ianao Ramose a! Humm. Ohatra e! Azafady fa tsy mahalala fomba aho. Tsy mandondona akory vao niditra. Hay ndry mbola ato. Misolo akanjo vetivety aho dia lasa ka. Efa vitako io fandriana. Ireo ny bodofotsy dia tafandrimandry ramose. Andraso aloha vetivety akia. Aza mbola mandeha fa misy resaka ambarako amin-dry. Fetra. Tsapan-dry ve fa tiako ndry? Tsapako tokoa ka! Tsapako fa tianao avokoa izay rehetra. Tena be fitiavana be ianao. Fa ny fitiavako an-dry anie hafa mihitsy e! Tsy aleon-dry ve matory eto akaikiko anio? Fenitra a! Aleo aho handeha fa miantso ahy neninay ka. mahita tory mihitsy. Mba firy marina moa izao? Tena efa amin'iray ora maraina marina. Toa any amin'ny fenitra foana ny eritreritro. Tiako iny zaza iny. Dia ahoana moa izany? Fa ny volako marina ve moa izany dia atoroko ho an'ireto olona ireto fotsiny fa tsy hisy tambiny e? Tsy mety an'izany aho. Tsy manaiky raha tsy azoko iny fenitra iny. Fa maninona koa ary aho tsy mety mahita tory? Hum, izao mihitsy ilay tsy tiako miova fandriana. Aleo alaiko vetivety ny ondako fa angamba koa ity ondan'i dada avo be ity no tsy mampahita tory anah ka. Fa iza izany? Shh, za ihany tompoko. Atory aty amiko nga ndry? Tsia, haka aty ondako ity fotsiny aleoko aty fa avo loatra ny ondan'i dada ondanako ao dia tsy mety mahita tory aho. Aza mandeha moa ky fa eto akaiky eto matory dia mivoaka maraina be a! Sady za anie handeha amin'ny efatr'ora maraina e! Tsy malahelo ahy nga ndry? Hitondrany gateau mamy be ndry rehefa maka aty a! Bedin'i dadanay sy neninay ary raha vao miara-matory amin'ny lehilahy, za zokinay aiza anie tsy mahazo miara-matory e! Ny mpivady ihany hono no miara-matory. Fa alaiko vady anie ndry e! Aza be any ihany eo ramose a! Koa raha tsy ilay tantara nataonay sy kala Fanja omaly hariva aho. Angaha ndry mpanao tantara? Ie, manao tantara vady foana miaraka amin-dry Fanja, Vero, Solo, Voahangy foana ary aho amin'ny harivako. Rehefa avy manao raharaha an! Loza ny an'lah fa hay mbola be lalao ty sipa tsiriritan'lah. Fa tsy manakana ny sabotsy sy manina mihana aloha izany e. Aleo koa mitaiza an'ireny tsy izay efa kaly fantsy any amin'ny ville. Dada sy Neny! Dada sy Neny ah! Dada sy Neny! Ka tonga sahady nga lah? Nanao ahoana ny tany? Afaka ve ny zanako? Afaka soamatsara ry dada sy neny a! Sady nahazo laharana faharoa. Tafita ihany ny zanakareo e! Za ve lesy? Ie, hiasa dia ataoko izay ampianarana an-dry ry Fenitra fa aza manahy. Saingy ny indro kely fotsiny izao dia tsy maintsy manohy fianarana mandritra ny 3 taona hono vao mahita asa. Araka ny lazain'ny mpampianatra anay anefa dia somary lafo ny écolage. Zany? Dia, dia ahoana izany no atao? Toa faly sahirana tsika ity anakako. Inona no mampiasa saina anareo amin'izany e? Ho avy aty anie ramose amin'ity herinandro ity dia miangavy azy aloha mba hanampy antsika. Marina tokoa izany. Aleo izay ny atao e. Sady izy efa nilaza hanampy antsika rahateo. Na dia indramina aza aloha dia averiko rehefa miasa aho e. Tsy mampindrana izany iny fa manome avy hatrany e. Be vola be anie iny e. Taiza no nahitan-dry an'izany? An? Sao dia nisavasava entan'olona tao ary ndry ity? Ntso, le nividy zavatra be dia be ho antsika tany an-tsena ireny no nahitako ny sakaosiny feno vola beko. Ô rankizy a! Ifandrombony vetivety aloha io tatatra io e! Fa rahatrizay miasa dia hanakaramana olona amin'izay ny asa aty an-tanàna fa reraka loatra nareo telo mianaka a! Amin'izay aho mantsy sûr fa efa manam-bola be. Fa tedavila hipetraka fotsiny izany izahay e! Nefa zatra mampiasa vatana anie lesy ka osa vetivety raha vao mipetraka fotsiny e! Ohatra akaiky omeko an'lah Razo sy mivady etsy andafy atsimo. Fa na izany aza tsy be kirina e! Za nga moa be kirina fa renin'lah ihany. Ary jereo ny asiana ny angadin'lah fa sao hanomboka ny tongotra eo e! Fiaran'iza kosa no mijanona ao ambany ao izany? Aleo hoe tazaniko eto am-baravarankely e! Oay, ramose io! Sady mikopa-tanana anà fa aleo vonjeko any. Ramose! Ramose, manahoana ramose? Andray izany hatsaran'ny fenitra raha vahan'ilay endriny mitsiky e! Na Evelyne sy Lydie aza tsy mahatoraka azy. Bonjour ndry! Ary nankaiza avokoa ny olona no ndry ireny no nitsena ahy? Lasa nandeha naka ny diplaoman'i Onja any Manjakandriana zareo. Hay, dia ndry irery izany ny ao? Eny tompoko. Fa amin'ny firy izao ry zareo no mety ho tonga? Tsy haiko fa vao haingana teo ireo no lasako. Ireny ve ho tafaverina raha tsy hariva? Tsara izany. Ao akia mba ampio kely hitondra an'ireto a! Ilay zavatra nampanantenaiko an-dry nge no noentiko ao e! Mofomamy ve? Ie, sady nataoko ngeza be mihitsy a! Mandroso ary ianao tompoko. Fenitra, afaka adinoan-dry ve izany tompoko sy tompoko izany rehefa antsika roa irery no miresaka e? Fa ahoana tompoko? Dia iza izany no hiantsoako anao? Antsoy fotsiny hoe Franck na Chérie dia ampy akia. Izany an? Dia ndry koa antsoiko hoe chérie. Ny mifampiantso an'izany anie hono dia ny mpifankatia ihany e! Eh, fa isika anie mpifankatia e! An, fa mpifankatia ahoana? Angaha ndry tsy tia ahy? Ndry anie tiako e! Porofon'izany ireto ny ndry. Andry avokoa ireo. Izany ve? Misaotra betsaka ramose a! Efa hoe aza atao an'izany ramose izany hoa. Ataovy hoe Franck raha tsy tian-dry ny hoe chérie e! Azafady ary tompoko. Io indray ndry. Lasa nasiaka tampoka io aho fa ataovy tsara. Fa nga ianao masiaka be? Ie, tena masiaka aho rehefa tsy tian-driko. Dada sy Neny ô! Tsy fiaran'i Ramose Franck ve io amin'ny sisin'arabe io? Tena fiara mihitsy io. Hoe manana fanantenana fa hanampy antsika mihitsy Ramose ry Dada sy Neny a! Voay re ry Fenitra fa zay telo ihany a! Hay tompoko nareo! Mandrosoa ary fa tonga tokoa ramose nge e! Aiza ny vahiny izany akia? Ao an-dakozia ao. Hay e! Ao an-dakozia? Koa tsy jenjin'ny sehatry koa ve akia ny vahiny? Fa maninona izy raha nasaina naka aina tao an'efitrano-dry e? Tsy mety izy ko. Manahoana ramose a? Eh, ahoana ry se a? Fa dia nahoana no mampijaly tena misetroka ato ramose Franck a? Mba mila mizatra fiainana ambanivohitra koa f'efa manan-kavana aty anie ahy e! Izany ve? Ary inona akia no nataon-dry Loka ato? Saosisy voanjobory nentin-dramose ry Neny a! Dia tena misahirana mihitsy anie ianao ity aminay e! Iza indray ary no hisahiranako hozy izy nareo ka! Fa avadiko kely aloha ny tafo e! Nanahoana ny fanadinan'i se ry Onja? Afaka soamatsara ka! Tsara kosa izany ko! Dia hianatra any Antananarivo amin'izay izany se? Raha ny faniriana dia izay saingy ny hoenti-manana no tsy maharaka e! Mila tohanana ny olona miezaka toy izany e! Aza manahy fa izaho no hiantoka ny fianaran'i se manontolo e! Izany ve ramose? Dia tena mankasitraka re ramose Franck a! Fa rehefa nandinika lalina aho dia aleo mianatra amin'izay koa Fenitra e! Misy rahalahiko izay any amin'ny faritra atsinanana any mitazona école dia tsara raha any ry no mianatra. Fa mila araha-maso akaiky ilay 2 taona tsy nianatra izay a! Koa tsy lavitra loatra ve tompoko raha any? Fa nahoana raha any Alarobia any e? Humm. Rehefa izay ny fantatr'i Ramose fa mason'ny zanatsika dia avelao izy handeha ramatoa a. Ramose ve dia hanolo-bato mafana antsika e? Mandroso akia fa ato no misy ahy. Tena tsara be izany ato an-tranon-dramose ato izany an! Sady malalaka ery. Sambatra izy marina. Fa inona hono no mampangina ny fenitra keliko e? Malahelo sahady e! Aza manahy fa ho afaka andro ndry ato e! Afaka mijery télé, mitsangatsangana eny amoron-dranomasina ndry, sy ny sisa e! Rehefa avy mianatra izany dia eto dramose mitsangatsangana? Ie. Avelao eo amin'ny salon eo ireo entan-drendrina ireo dia andao hitsotsotra eny amin'ny efitranontsika tsika e! Atsika no matory. Mandeha any ry maka aina aloha fa hikarakara lasopy ho antsika roa aho a! Izao ndry vao ho sambatra fa ataon-dramose solon-janany ato. Hianatra tsara aho. Rahatrizay tafita aho dia hanamboatra trano be toy izao mba hitoeranay efa mianaka. Ela ny ela ka azon'ilay an'ilay zaza bodomaroro koa. Hiadana lah fa sady hanana mpikarakara no saribakoly kely ko. Tsy misy ilaiko an'ireny anti-mola mpandany ny volako ireny intsony e. Aleo omena sakafo ny voronkely. Vita sahady ve? Aty anie akia tsy mba ela amin'ny zavatra hay izany e. Eo Merina dia any mafana ity. Avia eto akaikiko ito izany malalako izany e. Malalanao e? Ie. Tiako anie ndry matoa nentiko taty e. Fa hianatra anie nitondranao ahy taty fa tsy mahalala anao izany e! Tadidio koa fa mbola zaza tsy ampy taona aho, tsy tokony mbola nanolo-tiana izany akory raha tsy feno taona. Aleo aloha mody ekena rangahy. Marina akia izany a! Lalin-tsaina anie ndry ity na dia mbola kely aza e! Ano amin'izay fa sao hangatsiaka eo ny lasopin-dry. Sa fahanako? Eo anie andramo e! Tsara a! Nasiako akoho, crevette e crabe koa io e! Matsiro izany a! Hay ve ramose ity mahay mahandro sakafo be toa izany e! Fa ampianariko ndry rehefa tsy miasa e! Fa aiza ramose miasa? Izay indray ilay ramose ramose a! Manomboka izao dia antsoy amin'ny anarako aho rehefa tsy hiantso ahy hoe Chérie ndry e! Azon-dry izany e? Eny tompoko, ary Franck ity e masiaka be an! Oui, masiaka aho rehefa zavatra tsy tiako no ataon-dry amiko. Ento aty ampirimiko ny lovia dia hatory isika e! Mandehana ndry aloha midio sy manala vizanana. Eo ampitan'ny varavarana mangamanga io ny dosy. Dia aiza ny savoniny? Efa misy savony mipetraka re ao a! Misy servieta ihany koa ao. Ramose a! Vonjeo aho fa mamay be ilay rano! Oay! Ity menamena ity no rano mafana fotsiny e! Dia io mangamanga io no rano mangatsiaka. Ampifandanjana ireo dia mety tsara. Ao! Mety amin-dry ve izany? Mankasitraka. Dia afaka mandeha amin'izay ve ianao? Fa nga ndry mbola menatra foana e? Franck a, menatra be aho fa mandeha any. Eny ary akia malalako a! Aza ela fa miandry an-dry aho vao matory an! Fa inona koa ary no ao an-tsain'iny ramose iny? Hum, tsy azoko fa toa hafahafa izany. Nefa izy dia niozonozona tamin'i Dadasoa ery fa hoe hikarakara sy hitaiza ary hanaja ny zoky tokony hianatra e! Mba ela koa mpikalabodo iny izany ka! Aleo antsoina fa tsy hanao ganagana mahita rano eo io. Fenitra ô! Fenitra ô! Mivoaha amin'izay akia fa sasa-miandry ah! Njay fa miantso ramose, sasa-miandry ahy hono. Hiandry ahy hanao inona? Koa raha tsy zazakely amam-bolany moa koa atao hoe inona izy raha vorona vao hatory? Tsy azoko. Fenitra! Kely sisa dia ho vita e! Alaiko any ry fa ela loatra an! Aleo aho hivoaka ka! Ary nankaiza moa ilay akanjoko teto? Sao mba nentin-dramose? Franck ô! Oh! Nankaiza ilay akanjoko? Efa nataoko any amin'ny lamba maloto sasana rahampitso fa servieta re tafiana e! Mahasosotra koa izany. Omeo lamba ramatoa ity fa mangatsiaka. Oadray. Ary inona ny ataonao eo an-tongom-pandriana eo fa tsy matory e? Andro vao amin'ny 3 ora maraina ange izao e! Ka ohatran'ny tsy mahita tory intsony aho fa nanonofy ratsy be iny aho teo ary Zaka e! Zay indray le nofy ririnina. Avia matoria eto akaikiko eto dia akipio ny maso e! Nanonofy anie aho hoe mijaly be hono kala fenitra any amin'izay misy azy any e! Ka zay nge ny ataoko anao hoe nofy ririnina e! Tsy voafakomaly ve ramose Franck no niantso antsika hoe milamina tsara ny any? Ny fianaran'i Fenitra koa mandeha soamatsara, miadana hono ny zanatsika any. Fa mba iza koa ary izany manabataba amin'ny andro vao mangiran-dratsy izany? Aleo aloha raisina dia vita eo e. Allô? Allô? Manao ahoana ramose? Allô? Fenitra ihany le tsy tia. Fenitra? Fa misy inona? Fa manino ndry mitomany e? Zoky ô, alaivo aho fa mijaly. Mijaly? Za anie ka tsy mianatra izany kory e. Fa maninona? Ataon'i Baina be io sady mpiasa an-trano ny vadiny. Maninona tsara? Mijaly aho lesy a. Sady mamono izy rehefa mamo. Mikorontana sy mifantofantotra avokoa ny tenako. Efa indroa afa-jaja ary notereny hoesorina ny zaza tato an-kibo. Tsy rariny kosa izany an! Tsy nanaiky aho dia nirahona nofinoana ho faty raha tsy misotro tambavy fanalan-jaza. Ao anatin'ny iray andro aho indray mandeha monja no misakafo. Misy voky any ivelany any. Vonjeo aho lesy fa mbola lava be ny tantaram-pijaliako a! Zay ary le fanahiko, fa aiza izy zao? Marary kibo izy dia any amin'ny WC any. Ah, zao akia ah, mbola tsy afaka mijery an-dry aho zao fa hanala fanadinana farany aho amin'ny latsinainy avy zao ah. Fa zao ary atao aloha. Mandà ndry mankany amin'ny polisy ah, any amin'ireny polisy misahana sy miaro ny zaza tsy ampy taona ireny dia tantarao azy avokoa izay manjo an-dry. Zay e! Tapahako aloha fa zay izy fa tamy. Allô? Allô? Toa tapaka marina. Ary tena tsy valahara anie izany iny Franck Franck iny e! Tena tsy mena mivadika. Mody manampy anay no nataony kay mifono hevi-dratsy. Mandresy lahatra an'i Dada sy Neny fa hoe manan-jo tokony hianatra i Fenitra, hay ka tena ny hasina sy ny zo maha olombelona an'iny anabaviko iny mihitsy no hitsakitsahany. Ezaka tsara amin'ny fanadinana farany io fa ataoko mahita ny anganon'lah ialahy ry Franck raha tafavoaka eo aho. An'lah ny aleha fa anah ny retour. Aleo aloha tsy hampahalalaina an'i Dada sy Neny izao sao hisy fiantraikany amin'ny fahasalaman'izy ireo ka. Fa maninona moa no iditena ny varavarana e? Inona no atao tena ato amin'ny mangingina ato e? Mangatsiaka akia dia ny diako mihitsy aloha ohatran'ny misy rivotra misoko izany any anaty kiboko any. Sao mba bevoka indray moa teny io? Ao hoe tsapaiko? Ao re ry Franck fa marary aho. Fa ino ity ataonao? Aza ampotsirina mafy be toy izany ny kiboko fa marary e. Za anie bevoka e. Maninona tsara? Eo ty dia milaza loza eo indray. Bevoka an'iza? Franck a! Zanakao fa heverinao ho zanak'iza indray? Kala mandainga ratsy ty. Rehefa bevoka zany tena dia lazain-tena fa za foana ny rainy e! Franck a! Inona e? Mba mandinika ny zava-misy ve aloha ianao vao miteny sa tsia e? Za anie ka tsy navelanao mivoaka ato fa te gadrainao e! Entinao manaraka anao ny fanalahidy rehefa hivoaka ianao. Fa avy amin'iza anefa no antony nanaovako an'izany? Tsy avy amin'ny tena e! Voalohany le saika hitsoaka, nandefitra aho. Faharoa le nankany amin'ny paositry ny polisy, lazain-tena hoe rain-janako tena tamin'iny. Sao dia very tena fa olon'olom-poana toa anareo mianakavy ary za ty? Manam-pahefana mazava? Namako avokoa ny manam-pahefana rehetra eto. Miainga amin'ny filohan'ny fokontany ka hatrany amin'ny fahefana ambony. Andray. I tena no te ho môlamôla tamiko. Vao nahita ny volabeako dia nanaiky aho. Nefa zaza voaray ranonorana io. Hay fantatrao fa mbola kely anefa dia sahinao namitaka ny ray aman-dreniko. Hoe hampianatra sy hitaiza ahy ka tonga olom-banona e. Inona e? Inona ity? Mbola mitenena farany ihany tena a! Marary! Efa matory angaha ny saribakolin'i ramose? Tsy mahita tory mihitsy aho fa niandry anao. Ay! Ity zaza ato an-kiboko ity koa lasa mikofokofoka be. Mandehana tena matory etsy amin'ny tany etsy e! Andray kosa Tsisy itsorako. Reraka aho izany dia mila mba mivalapatrapatra amin'ny fandriana tsy misy mpiasa e! Mandehana hoa! Kay bevoka ny ahy ry Franck natositosika torak'izany e! Dia maninona? Saika nitrotrongo tamin'ny tany aho raha tsy voatazoko ity seza ity. Tsy misy rarahiko an'izany e! Ambarako anao mazava tsara fa ny zanako izao fito ny mandehandeha any. Tsy mila ampiana intsony ireo fa aleo mahita vehivavy teraka aho e! Andray. Mandehana mamono tena any rehefa tsy mahazaka an'izany. Arakim-bory amin'izay ny vava fa tsy misy atoriako. Mafy ity ka. Tompo ô! Mafetra loatra ny rano sotroiko. Inona no ataoko? Oadray. Ary toa mihevitra sahady Franck. Aleo alaiko moramora ny findainy io dia hiantso ny Monja aho. Allô? Fenitra ihany lesy ah! Dry, fa iza no antsoty an'io e? Eto aty ty! Ay Onja! Allô? Raimose ihany ty fa ahoana? Fa ahoana moa? Za zao no tokony hanontany anao hoe nataonao inona ny anabaviko? Reko avokoa ny fampijaliana ataonao azy rehetra a! Tsy azoko. Tsarovy fa zaza tsy ampy taona iny. Miomàna ianao fa ho avy aho hanolotra anao eo anatrehan'ny lalàna. Tongava koa elah aty dia eto daholo ze entin'lah fa tsisy atahorako an'lah eo e! Aiza izany no mba vavanao? Tsy an'lah angaha ny lazan'izany ry Franck Ratsimihetsoa zany? Matahotra an'izany avokoa lety ny manam-pahefana rehetra a! Ny relation ananan'izany amin'ny olona ambony mbola tsy nahay mitaka azy lety e! Vao raviravizan'ny volabeko dia efa milefitra amiko lety na hamono olona aza a! Ampy izay fa ny oloko tsy hisangy anao izany intsony e! Tsy voavidin'ny volabe anao izany intsony. Ny anabavin'ny laza voavidiko mora foana ko! Mba ao an-tsain'lah koa ve fa za anie no miantoka anareo mianakavy e! Moramora ry zandry fa sao vidiana lafo ny vava a! Allô! Toa tapaka? Za miaina ka te hanao aminy io. Mafy be lah Ra-Franck a! Mbola hifanena isika indray andro any. Efa natao ny fikarohana fa tsy hita ny toerana misy azy. Henjana be koa ity mihidy aman-trano ity ka. Manenika ny tanàna ny mpitandro ny filaminana hitady ahy. Mila mailo ialahy fa tena ny fonja miandry an'lah raha tratra amin'izao a. Inona re no ataoko e? Bon, mahita hevitra aho. Allô? Iza kay zao azafady? Bonjour docteur. Maty eo am-piterahana ve? Dia aiza ny rainy? Torana tsy mahatsiaro tena? Sao dia cinéma ataony izany? Mifona tompoko fa efa imbetsaka nisy olana ny tokantranony taloha mantsy. Eny tompoko fa hiezaka ho tony aho. Ho avy any izany izay haka ny razana fa hopitaly aiza moa io? D'accord ary fa miandry aty Antananarivo izany izay fianakaviana e. Mankasitraka tompoko. Andray ry Fenitra. Nentinao mandra-maty ve ny fahoriana e? Dia ahoana izao ny fomba ilazana amin'i Dada sy Neny an'izany e? Fenitra. Mba mangataka antsika aloha hanaja fahanginana azafady e. Voalevina soamatsara ny anabaviko. Izay fianakaviana dia tsy navela hahita azy farany akory. Le mpitsabo niandraikitra ny razana nilaza fa efa nodiana tsy azo sokafana intsony ny vata fa hoe efa simba be ny razana ka atahorana ny hamoaka mikrôba. Nanaiky moa ny fianakaviana. Saika hitory an'i Franck izay fa notapenany vola be ny ray aman-dreniko dia nanaiky nanatsoaka ny fitoriana 3 volana lasa izay. Tsy afaka nanao na inona na inona satria tsy mbola vita ny fianarako tamin'izany. Ankehitriny kosa dia vita soamatsara izany fianarako izany. Nivoaka ho mpitsara aho. Inona no ataoko? Hamaly faty ve? Allô? Allô? Allô, iza io? I Ontsa a! Vonjeo aho! Allô, Fenitra? Ndry marina ve izany e? Ie, vonjeo aho hoa! Fa aiza ndry? Ho tantaraiko anareo ny tohiny fa henoy ary. Nangataka tamin'ny fanjakana izahay ny mba hahafahana manokatra ilay vata izay lazaina fa nisy ny fatin'ny anabaviko. Nosokafana ary ka hita fa tsy ny anabaviko no tao fa vehivavy mpivaro-tena iray izay voamarina fa sakaiza ratsin'i Franck. Natao ny vela-pandrika nisamborana azy. Azo soamatsara izy ary efa manefa ny saziny 20 taona an-tranomaizina sady mihatra. Ny niampangana azy moa dia ny fanitsakitsahana ny zon'ny ankizy tsy ampy taona, fanodikodinana ny anabaviko izay vao 13 taona monja tamin'izany, ny firaisana tsikombakomba tamin'ireo manampahefana maro izay nitoriana azy ka nahafaka azy madiodio, sy ny sisa tsy voatanisako eto. Ny azoko ambara amintsika rehetra fotsiny dia izao. Voalohany ho anareo ankizy tahaka ny Fenitra, izy moa anisan'ny nizaka ny mafy tamin'ny fiainany. Aza avela hisy hanitsakitsaka ny zonareo hianatra, hilalao, hanaiky lembenana amin'ny tsy rariny atao anareo. Faharoa dia izao, tantano izy ireny hiady ny zony any amin'ny ambaratongam-pahefana miady amin'izany. Farany, hafatra ho antsika rehetra, manaova ny rariny sy ny marina fa ny ady ataontsika tsy voatery hivaly any ankoatra fa dieny mbola ety an-tany. Mahereza izany anabaviko izany fa ianao no mpandresy. Naharesy ny mafy indrindra, nitelina ny vahona, fa manomboka eto kosa higoka ny tantely amin'izay. Takaitra. Nosoratan'i. Kavo. Nolalaovin'i. Lalaina Mahery Vola. Miantsa Randrianarisoa, miaraka amin'i. Fano. Rafens. Nandray feo. Roberto. Nandrindra ara-teknika. Sarobidy sy lehilahy. Nanatontosa. Axiel.